Iverina amin'ny taranja iombonana indray isika anisan'ny mampiavaka ny fandarana mahery ny fanarahana ny taranja rugby efa ho valo volana tokoa mantsy no nanomanany maki de Madagasikara ny fikatroany any Nigeria etsy amin'ny kianja mamasina ny voalohany volana desambra ho avy izao lalao izay hitafiditra amin'ny fifanitsanana andehanana any amin'ny kanina ary ao anatin'ity fanadihadiana ity izay fanomanantena ataon'ny maki de Madagasikara izay a eo amin'ny fanadihadinana Norbert Akotomalala hatrany. Efa ao anatin'ny fanomanantena tanteraka ny maki de Madagasikara amin'izao fotoana izao hiatrika ny Nigeria ny 1 Desambra 1940 izao etsy amin'ny kianjaben'ny Mahamasina lalao tafiditra amin'ny fanitsanina ho an'ny kanina 2020. Nanomboka tamin'ny herinandro ity dia efa manomantena mihidy etsy amin'ny kianja makiandotapenaka ny maki mpilalao misa 30 no manaraka ny fanazaratena. Amin'ny ankapobeny ny fiarovana mihitsy zany aloha ny amafisina mafy amin'ity fanomanana ity satria zay ny hita zany fa lesoka ny maki hatramin'izay angamba dia ny tena mety zany any amin'ny fiarovantena angamb'izay. Inona zany ny tena lalao hoe mety ho entitsika amin'ny fionana amin'ny Nigeria? Amin'ny ankapobeny efa tena iana anatina rugby moderna tsika zany amin'izao fotoana izao, zany hoe ialana mihitsy le resaka tsipitsipy hatramin'izay fa tena manao jeu d'avant tsika dia manao jeu na trois quart. Efa fantapatatra ve efa misy atao hoe information fantapatatra nareo mpanasandra fe mikasika an'ny Nigeria na teo hoe eo amin'ny palmaresiny a na eo amin'ny hoe lalana nitiaviny eo anatin'ny sehatry ny rugby, zany hoe sady tsy mbola niona tamintsika ihany koa izy? Izy aloha fantatra fa tsy mbola nana palmaresy, zay koa tsy dia tena mbola mahafantatra anazy satria izy tsy mbola niona tamintsika fa ny hita fotsiny zany dia hoe izy tamin'ny lalao rugby asetiny ianao tamin'ny maki de Madagasikara. Amin'ny ankapobeany raha ny fahitana azy somary miadana izy fa lehibe, dia arakarak'izay koa zany ny anomana satria lehibe izy zany tsy maintsy hiaina any amin'ny resaka kokoty na ballon porté, dia izay no tena hiandry tanterinay mafy zany dia amin'ny resaka fiarovantena. Manao hoana ny fandaram-potoana ny fanazaran-tena anareo? Ny maki de Madagasikara dia efa nidy mandritra ny anatin'ny 3 semaines zany izay nomboka izao, izany hoe manao bi quotidien izay sady manao izay ny maraina no manao ny hariva. Indroa isan'andro no manao fanazaran-tena ny maki. Ankoatra ny filalaovana iny kianja dia manao fanabokoana nozatra ihany koa izy ireo na ny resaka musculation izany. Ny tena ilana musculation moa izany a dia mirenforce ny muscle rehetra an'le joueur mba hahafahany mankesy an'le soka rehefa tonga ny ambony terrain satria fantatrao hoe fa ny rugby zany sport de contact mafa soka zay, dia mba hahafahany anomanana an'le vatana zany a hiatrika an'iny dia manao musculation zay. Zao moa zany efa akaiky ny fotoanany 1er décembre fa afa indray zany le musculation fa mipora mifantoka amin'io 1er décembre io zany le travail ataona io. Zay ny tena tiako anontaniana hoe impiry isan-kerinandro zany ohatra ny ahoana ny fandaram-potoana ao anatin'izay musculation zay raha ohatra ka hoe hiatrika lalao tsika amin'ny voalohan'ny 1er décembre? Amin'ny herinandro koa zany a 3 semaines alohan'le match dia efatra donc lalao miatrika musculation séance spéciale moa zany spécifique moa zany a zany hoe efa travail puissance zay ny regroupement ndraiky joueur reto moa zany a efa valo volana zay de miakatra tsy moramora zany a le intensité zany afaka itenenako zany a manao musculation sy ny poids lanjainy raha tamin'ny valo volana lasa izy a 30% ny lanjany ny vatany ny sarge ampiasainay androany koa zay efa entre 75% et 100% anao zany mivoaka zany efa mimafy le vatana. Raha nitako eto zao a 3 quart d'heure reto misy karazany be le izy hoe 3 quart ihany ve manao an'le musculation zany mpilalao rehetra? Mpilalao rehetra fa zany hoe kely moa zany salatsika dia sarahana roa le izy 3 quart reto manao travail tena spéciale ho an'ny 3 quart izay fantatritsika efa olona miazakazaka dia arakarak'izay zany raha miazakazaka mafy izy a ny impact an'le soka zany mafy kokoa dia homanina amin'izay le vatany dia ho avy ray avy eo zany ny avant ireo zay tsy dia mandeha mafy nefa ilaina ihany koa le puissance dia afa indray le travail atao hoanzareo avant izay hitanao tatsy miaraka amin'ny metramamy. Ho an'ny mpilalao dia nambaran'izy ireo fa vonona tanteraka amin'ny lafiny rehetra amin'ny andavonan'ny Nigeria etsy Mahamasina izy ireo. Atseta aloha zany hita fa tena vonona koa satria efa valo volana eo zany nanomanana raha batana teknika stratégie ary regle, zany hoe mbola manana
telo herinandro zany no manana. Io telo herinandro io zany mety ho fanamafisana sy automatisme sisa ny tena ho travaianao anatiny fa sy zavatra mafy be. Efa misy fatapatatrao ve mahakasika ny Nigeria manokana ro ka eo amin'izay hoe lafindridriko zay? Momba Nigeria aloha, Nigeria anisany hoe hoaingana anatin'ny rugby fa zany hoe ankehitriny izy efa manana ny toerany any eo amin'ny seaseresam-pirenena satria anisan'ireo mandray anjara matetika anatin'ny lalao iraisam-pirenena eto Afrika na ny lalaovin'olona fito na ny dimy ambin'ny folo zany. Fa zany hoe somary raha amin'ny lalaovin'olona dimy ambin'ny folo no resana angamba mety somary miadakadana kokoa izy, kanefa ny tsy ataontsika hoe anambazanana na anamorana an'zareo zany satria ankehitriny zao zareo dia any Afrika Atsimo manomatena rehefa ela tokoa zay. Tsika moa zany eto tanàna ihany nefa ny mino sy manantena fa ahita vokatra tsara raha zavatra raha zay fanomanana vity zay no jereo. Ny fanomanana aloha efa nanao elaela ihany sady nampily le taopo fainandeha teto dia efa azo lasaina hoe valopolisanjato zany efa forma tsara. Manahoana ny fahazahoanao ny fahafantaranao mahakasika ny Nigeria zay hoe mbola tsy niona tamin'ny maki mihitsy ianao anisan'ny doenta ao anatin'ny maki ihany koa? Nigeria zany mbola tsy niona tamin'ny ekipa nasionala malagasy mihitsy raha tsy amin'ny primaire décembre io, dia mbola tsy mahafantatra tsara ny maki de Madagasikara izy fa hiezaka zany maki amin'ny fotoana io, mbola hitazona an'le mamaki amin'ny maki atsamin'izay. Ny lalaoany sy ny mombamomba azy ve misy fatapatatrao sy ny mpilalaoany? Ny mpilalao aloha tsy dia mahafantatra mpilalao ny Nigeria fa kotsa zany no mahita any anatin'le tambazotra tserasera dia manapita tena mpilalao hoe ohatra zao ny nivoany ohatr'izay dia zay ny taravahiny eto amin'ny anterenema. Ampiavaka ny lalao araka ny nambaran'ireo matoa Marcel Rakotomalala dia isy ny fivarotana maillot sy polo ho an'ny impijery mba hitovian'ny impijery baolina masina rehetra amin'ny lalao ionany Nigeria sy Madagasikara.